Inona natao anao fa amse? Tia, tsy amty fa mleo baby. Hop baby, manolotra anao ny vaovao. Fifaliana indray no anolorako ny arabo ho anao manjoy ny fahitalavitra MTV amin'izao alina izao. Tonga soa ato anatin'ny fampalalam-baovao ary manasanao ampanajana ny tenako anaraka izany hatramin'ny farany. Nambaran'ny filoham-pirenena fa mbola misy ny sekretera mpanjakana maromaro ho apetraka ary nilaza ny filoham-pirenena tamin'ireo ministra fa miandrandra fampandrosoana aingana sy mipaka isa-tokantrano ny vahoaka malagasy. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarsan. Ankoatra ny ministra 70 dia izy ny sekretera mpanjakana maromaro apetraka araka ny nambarany filoham-pirenena Andry Rajoelina. Nosoritany fa ahafahana manafaingana ny fampandrosoana no ametrahana ireo sekretera mpanjakana ireo izay eo ambany fiahinan'ny fiadidian'ny repoblika. Nanena ny isan'ny departementa ministériel fa ampitombo kosa ny sekretera d'état mba hampafaingana ahafahantsika mandroso aingana kokoa. Nous avons dit à mettre le secrétaire d'État Marmar aussi. Anisanzan, le secrétaire d'État auprès de la présidence, en charge de l'électrification rurale et des ménages. Nan secrétaire Panzakan a mis en direct, ni fab dire en adzir, et nan tout l'amban vouata, si se kan tukachan. Min sumatu kia fa rampakia di apetatikat, dia yotra ni fa pour l'isanzat, na anantany kiany 50 na yotra ny 70 ny olona izay ahazo sitraka fahazavana indrindra ny sitraka ny jiro eo anivon'ny tokantrano tsirairay avy amin'ny fametrahana ny oa departementa manokana io. Io oa departementa manokana io ihany koa no sekretera mpanjakana manokana io no isahana ny fizarana ny hazavana ho anao isaky ny tokantrano izay tsy manana jiro manerana ny Madagasikara ary izahantsika ho fitaina ao anatin'ny heritaona izany. Ametraka ihany koa tsika ny secrétaire d'état auprès de la présidence en charge de la lutte contre la pauvreté et de la réinsertion sociale. Na secrétaire mpanjakana miandraikitra ny ady amin'ny fahantrana. Io secrétaire mpanjakana io no andrindra ny ankonana miarina, ny fanomezana fiofanana, fanaovana tanàna vaovao, famezana trano ao anatin'ny fianakaviana izay tena marefo dia misy ezaka sy dingana lehibe sy fanovana lehibe ataontsika amin'izany ary misahana ihany koa ny titre vert. Ametraka ihany koa tsika secrétaire d'état auprès de la présidence en charge de la souveraineté alimentaire. Na secrétaire mpanjakana miandraikitra ny fahaleovantena ara-tsakafo. Isahana manokana izany sekretera mpanjakana izany amin'ny fanakekezana bebe kokoa amin'ny tatsa, amin'ny fanaovana an'ireo atoadrano maro, amin'ny indrindraindrindra ny fanapartahana sy ny fanamorana ny fizarana zezika sy ny masomboly ho an'ireo tatsa manerana ny Madagasikara. Ametraka ihany koa tsika ny sekretera d'état izay misahana ny en charge de l'économie et du plan. Ametraka ihany koa ny secrétaire d'état en charge de la coopération économique. Ny secrétaire d'état en charge de la jeunesse et de la lutte contre les stupéfiants. Na secrétaire mpanjakana miandraikitra ny tanora sy ny ady amin'zava madomely. Zava-dehibe ihany koa ny fametrahantsika ny secrétaire d'état auprès de la présidence en charge de la digitalisation des services publics. Na sekretera mpanjakana miandraikitra ny atao arakajy mirindra eo anivon'ny fitondram-panjakana rehetra. Ankoatra ireo dia apetraka ihany koa sekretera mpanjakana miandraikitra atao arakajy mirindra ny sekretera mpanjakana misahana ny varotra sy ny fanjifana, ny sekretera mpanjakana misahana ny asa tanana. Ny anamaivanana ny fitantanan-draharaha mpanjakana no anisan'ny voalaza fa antony ametrahana ny sekretera mpanjakana. Ny antson'ny secrétaire d'état moa dia vitsy ny olona miasa ao aminy satria dia eo amin'ny 10 na 20 farafabetsany ny olona hiasa ao anivon'izany secrétaire mpanjakana izany
fa raha ministera dia tsy maintsy manana ireo tale paritra rehetra ny rasa mangaika rehetra dia manavesatra ny fitantanan-draharaha mpanjakana. Ny antsony lazaiko antsika tsirairay avy hivoaka malagasy an'izany zavatra rehetra izany dia manana ny favonoana isika anovo, manana ny favonoana antsika anafaingana ny fampandrosoana an'ity firenena mamintsika ity. Tao anatin'ny lahateny omaly teny avoloha dia nanafatra ireo mpikambana ao anatin'ny governemanta ny filoham-pirenena fa miandrandra fampandrosoana aingana sy mipaka isan-tokantrano ny vahoaka malagasy. Ary ny ministra ny tompona andraikitra voalohany amin'ny fanatanterahana ny vina fampandrosoana izay napetraka. Miantso ihany koa ny tandrovana hatrany ny mangarahara ary nilaza fa tsy hilefitra amin'ny kolokolo ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Manakasina loatra mantsy ny aditsy andraikitra apetraka aminareo, miandrandra fampandrosoana aingana sy amin'ny mipaka isan-tokantrano ny vahoaka malagasy ka ianareo no tompona andraikitra voalohany amin'ny fanatanterahana ny vinam-pandrosoana izay napetraka mba hanatratrarana ny fahatarana lalina izay niaina ny firenena hatr'izay. Koa maleova, malasa ary Andriamanitra no hitantana ny dianareo. Mahereza ary mijoroa amin'ny famarinana lalandavy ianareo. Tanterao ampitiavana ny asa izay antsoroanareo tsirairay avy. Fitahotra amin'ny farany ny andraikitra rehetra izay apetraka aminareo. Enoy ny hetahitam-bahoaka, midina ifotsiny hitadiny vaholana tena andrasan'ny vahoaka. Tsinjovy hatrany ny maolona. Tanterao ny fampandrosoana izay andrasan'ny firenena aminareo tsirairay avy. Ary tandrovy mandrakariva ny mangarahara eo amin'ny fanatanterahana ny asam-panjakana araka ny drafitra matipaika izay napetrantsika. Taorin'ny fanendrena ny mpikambana ao anatin'ny governemanta, andrasana ny fisian'ny filan-kevitry ny ministra voalohany ary ny fanendrena ireo izay ho sekretera-panjakana samihafa. Nampafantarina omaly ireo mpikambana ao anatin'ny governemanta ny sec Christian, governemanta izay ahitana ministra miisa 7 amby 20 ka ny 20 no vaovao, fanadiadiana vola ravav sy tsiry rako 300. Ministra 7 amby 20 ka ny 7 vehivavy no mandrafitra ny governemanta ny sec Christian ary nampafantarina omaly teny amin'ny lapany avoloha. Ny 20 no vaovao anisan'izany ny jeneraly Monja Delphin Saivelo, ministry ny folo alinday, Rasata Rafaravavitafika no ministry ny raharaham-bahiny, Naina Andriatsitohaina no ministry ny fanajariana ny tany sy ny fitsinjaram-pahefana, ny contrôleur général de police Erlala Rakotoarimanana no voatendry ministry ny filaminana anatiny, Suzelin Ratoy Arjona no ministry ny fambolena sy ny fiompiana, Andriamanantena Razafiarison no ministry ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansa, Ingo Elisette Fomendraza no ministry ny mponina sy ny firaisankina, Olivier Jean-Baptiste no ministry ny angovo sy ny ankoran'afo. Anitra Razakaboana no eo amin'ny toerany ministry ny asam-panjakana, Augustin Andriamananoro no ministry ny serasera sy ny kolontsaina, Max Fontaine no ministry ny tontolo iainana, 8 amby 20 taona no zandriny indrindra ao anatin'ny governemanta ary ny jeneraly Andriatsarafara Rakotondrazaka no voatendro ministra delege misahana ny zandarimeriam-pirenena. Misy 5 amby 20 ny ministra no voatazona ho mpikambana ao anatin'ny governemanta tsy Christian indray. Anisan'izany Lalatiana Rakotondrazafy saingy niova departementa satria dia lasa ministry ny fampianarana teknika sy fiofanana arakasa. 4 amby 20 ireo ministra tao anatin'ny governemanta teo aloha no tafaverina amin'ny departementa iandraiketany teo aloha. Anisan'izany ny ministry ny fitsarana mpitahiry ny tombo-kasem-panjakana Landy Mbolatiana Randriamanantena Soa, ny ministry ny atitany Justin Tokely, ny ministry ny toekarena sy ny vola Rindra Asimbelo Rabarinirina, ny ministry ny fampiroboroboana ny indostria sy ny varotra Edgar Razafindravay, ny ministry ny fanabeazam-pirenena Marie Michel Saondrarimalala, ny ministry ny fahasalamam-bahoaka ny profesora Zery Arivelo Randriamanantany, eo ihany koa ny ministry ny fizahantany Joel Randriamandranto, ny ministry ny fampiroboroboana nomerika sy ny paositra Tahina Razafindramaro, ny ministry ny asa vaventy
Ndria miaja liva andrianantehana. Ministry ny fitanterana Valerie Ramonjavelo. Ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena Aja André Resampa. Ministry ny rano sy ny fidiovana Fidiniaina Ravokatra. Ministry ny jono sy ny toekarena Manga Mahatante Paubert Tsimanaoraty ary ny ministry ny arena Kibontany Olivier Herindrainy Rakotomalala. Ireo ministra fito amby roapolo izay nifandimby nanao fianianana teo anatrehan'ny vahoaka malagasy fa natanteraka ny andraikiny amin'ny maha-ministra azy amin'ny asa fampandrosoana ny firenena ampahendrena sy ampamarinana. Tsy katsaka afa-tsy ny tombontsoa iombona ny firenena sy ny vahoaka malagasy. Ny mpamakafaka politika Dany Rakotson dia nitondra ny heviny momba ny fijoroan'ny governemanta voalohany ao anatin'ny fepetom-piasan'ny filoham-pirenena. Nambarany ity mpamakafaka politika ity fa tsy ny fikitihana ny governemanta no zava-dehibe fa ny vokatra entin'ny governemanta. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotson. Tsy fikitihana ny governemanta no zava-dehibe hoy ny fanohi-kevitry Dany Rakotson fa nivokatra entin'ilay governemanta anatina krizy ny toekarena sy sosialy ny firenena ary andrasana hoy izy raha toa hitondra vokatra manatsara ny faripianan'ny vahoaka ary mitondra fandrosoana eto amin'ny firenena ny isy governemanta Tsay Christian. Ny zavatra nandeha tamin'ny vahoaka moa dia nahitana vokatra tsara. Raha ny fomba fiasa aloha hatramin'izao dia tsisy vaovaovao amiko. Tsisy vaovaovao amintsika moa zany raha ny teny ny fitondram-panjakana hoe aka olona tanora tadidio tsara fa fantany amin'ny deuxième république tsika no nanana an'izany tanora zany ministra ny resaka tadidio fa ny ministre zany ka poste politika tsy maintsy tokony mamaly ny soatoavina antoko zany a nasina ny idéologiany antoko nanome anazy ary efa lesona be tamin'ny deuxième république foana hoe bebe ny teknisiana nalaina fa naombo ve ilay firenentsika mbola isan'ny firenentsika nahatra foana hatramin'izay ka amiko hitantsika eo ny fomba azahoany ny fitondram-panjakana résultat palpable mivaingana moa zany a satria raha malala fa raha ny chiffre navoakan'ny banque mondiale nahitana an'ireny hoe valopolo sanjatontsika mbola tsy mahatratra n'le $2 na ny simikitsika raha moa dia raha malala fa tsy mahatratra an'izay $2 zany fa ny mahantra hita ao ambonin'ny tany zay mbola tsy mahatratra an'izay akory ny calcul ka ho hitantsika hoe miandro ny vokatra amiko ny vokatra tsy reny olona ireny ny amiko ny ministra misy foana miova foana renireo manima moa fandraisako an'ireny omaly ireny fa tsy tena hoe vaovao governemanta vaovao satria ny prime ministra teo aloha ihany a ny atsasaky ny ministra voatendry a ministra teo aloha ihany a ohatranireo manima rehetrarehetra ihany io a tsy fantatra hoe iova marina ve raha ny teny ny raha misy fiteny fomba fitenenana zay hoe ny tena adalàna ozy izy a dia manantena zavatra vaovao a nefany a ny zavatra ny fomba fiasa ny teo ihany ny mitovy ka eo ny tsy haiko hoe anova zavatra marina ve tena hipetraka marina ve le hoe Madagasikara tsy mahindry mandroa satria zay aloha zany zao ny fiinana fitondram-panjakana amin'izao fotoana zao. Naneho hevitra mikasika ny fametrahana ireo sekretera-panjakana samihafa ihany koa ny mpamakafaka politika Dany Rakotson. Fomba fiasa daholo moa ireny hoe fomba fiasa ny zavatra tiako ambara fotsiny ary tiako tenenina Madagasikara dia firenena lehibe ohatra ny la Frantsa ny abeany manana olantsika eo amin'ny resaka logistika resaka lalana zany a na resaka fa anabakabaka zany a na resaka andranomasina zany a na resaka andranomamy zany manana an'izay olan'izay Madagasikara ka tsy fantatro a ny fanaovana anazy ho sekretera mpanjakana ho izay isan'ny olona hoe olona folo fotsiny ve arakotra n'le rafitra tokony hipetraka eto Madagasikara arakotra n'le tetikasa ampandrosoana an'le firenena satria izay zavatra zay no mila petrakitsika tsara foana hoe Madagasikara dia firenena lehibe velaratany no resahako a dia ahoana no afahantsika mba ho lesa malagasy araka ny teneny ny fitondram-panjakana hoe malagasy ampony any amin'ny tenena foana hoe ahoana no malaga ampanankarena an'le malagasy e nyanazy moa hoe Madagasikara sy maintsy mandroso fa nyanay le malagasy mihitsy ny tiako resana hoe ahoana ny tomba ataony mba ampanankarena an'le malagasy mba hahafahana misetra an'ireo fikarany vidinentana izay raha malala fa iresam-pirenena io misy fiakarany vanana kanefany a anjaran'ny fitondram-panjakana mametraka amin'ny politika mba hahafahan'ny ny olona sy ny vahoaka misetra n'izay zavatra zay satria io moa tsisy afa-tsy ny famokarana ihany any fahaizana mandanjalanjo eo amin'ny resaka famokarana fanafarana entany vany ivelany ihany no hahafahana mampidany ny vijy amindreo dia aiza ny politika ny fitondram-panjakana amin'izay zavatra zay.
Momba ny fianianana nantanteran'ireo ministra, lazy Daniela Kotson fa tsy ilaina ny fihetsiketsehana fotsiny fa asa sy vokatra hita maso isaky ny departementa sahany no ilaina amin'ny ministra. Guvernement afaka mamaly ny etaetam-bahoaka ary afaka miara-miasa amin'ny filoham-pirenena sy ny Premier Ministra no mipetraka amin'izao fotoana izao hoy ny Pasteur Nestor Razafindramanitra ary ho azy dia tokony saraina amin'ny asa tanterahany ireo ministra. Ia nivoaka tokoa ny listin'ny guvernement amin'izao mandat faharoa ny président de la République Andry Rajoelina. Soratsika an'Andriamanitra izany ary misaotra koa ireo gigana rehetra izay narahana tamin'ny processus rehetra tamin'ny fidiarana izay olona itoa mampo tato ny governemanta. Fijeriko azy a dia anankiray ny tena teknisianna ary ao ny zokolona, ao ny tanora, ao ny atao hoe eo. Mahafinaritra koa fa misy ny genre, misy vehivavy a, misy ny lehilahy. Ary ny tena goavana be ny fahitako azy a dia teknisianna ary teknisianna afaka mamaly ny etaetan'ny vahoaka raha koa teknisianna afaka miara-miasa tsara ny Prime Minister sy ny filoham-pirenena. Zava-dehibe zany no antelaina amin'izao governement izao. Ary veriko fa nansivana izay natao ary indrindra koa fianianana izay sorako manokana amin'ny filoham-pirenena fa sambany teo tantara mba misy izany hoe manao fianianana fa tena anasovahoaka izay ho andikan'ny ministra, andikan'ny ministra ny rehefa dikana hokely arabaky teny amin'ny latina dia mpanompo e, mpanompo. Mpanompo izay zao mpanompon'Andriamanitra ary misy kosa ny dia mpanompo fampanompo vahoaka. Fa raha ray matsy mety mivadika an'ilay izy dia tsy sarotsika izany ka tena hitako hoe tena vony hanompo ilay ministra. Indrindra ilay fahafahanekena farany ny vonona iala aty amin'ny tany an-dalam-pandrosoana any any tany Maroso a raha vita ny tsinaombe azy raha dia ireo ihany dia manjary hoe tsinaombe dia miala fa dia tsika ndraindray mbola torefina ao izao tanora ary indrindra raha manao zavatra tsy mety ka za zany a dia mihitsy matoky fa na ny sivana na ny nanehoana azy ireo a na ny fianianana dia veriko fa mandrafitra ny sainana tempana sy ny toetsaina ho an'ny ekipa izay ariasa amin'ireo minitsy ireo. Izay zany tiako tenena le ministra nanao fianianana fa ministra zany a dia manana ekipa governemanta ekipa ray ny filoha dia président Rajoelina sy Prime Minister mitarika governemanta miaky anaiko zany dia zao hoe mitsodrano azy ireo a aleo alasa mitsodrano azy ireo mba ho tahiny tompo efa be zay zavatra efa nekeny a satria matoanao lasa ministra dia ianao koa nanolotra CV dia sy vanina misy finiavanao zany eo fa tsy hoe président fotsiny te hifidy anao a na PM te hifidy anao dia mifameno zany ka dia anjaran'ny ministra mifery ekipa rehetra sy ny any amin'ny departementa mba hafaikana le tanjona telo zay tiany président ampitaina indrindra fa resaka sosialy resaka sosialy mahoaka ary dia mitsodrano anareo aefa niafatra ho any voaka malagasy dia zao raray tsika mbola tsy miasa kory le olona dia efa mitsipindy alao alohany eo nylay asa mbola vo anao passation izy anao ily izy tsisy antsely eto fa eto ambavaka izy dia ampaherezo dia anao aloha izy asa. Inona nataonao raha amin'izay? Anaovy kosa ray a tsy amin'ity fa mileoko bebi azafady ino ny tena mety amin'ilay zanako satria tsy mahamasa koditra tiary tompoko dia misaotra betsaka a saotra betsaka tiary saotra a manaraka indray anaovy kosa anankiroa kosa anankiroa tsy ino ka ataovy amin'ilay aoko ino tena mety amin'izany zanay satria tsy mahatsapa mandona tiary misaotra a misaotra hop baby lay kosy tena mety amin'nyzanakao. Efatra amby roapolo ora tao aorianan'ny fanendrena mpikambana ao anatin'ny governementa ny sac christian efa mandeha ny famindrana ndraikitra eo amin'ny ministra teo aloha sy ny vaovao. Efa misy ireo ministra vaovao voatendry no nandray ny asany androany. Anisan'ireny ny ministra ny foloalindahy ny jeneraly Saivelimonja Delphin fanadiadiana Volaravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Ho
Fanatanterahana ny vina zato andro ho an'ireo ministra vaovaotendry omaly dia niroso avy hatrany tamin'ny famindra-pahefana androany maraina teo ministeran'ny filaminam-bahoaka teo ministra teo aloha fanomezatsoa Rodilis Renarson sy ny ministra vaovao Rakotoarimanana Herilala. Nisy ny vita teo ihany koa ny tsy vita hoy ny ministra teo aloha raha nitsotrano ny ministra vaovao izy. Mbola maro ny asa sanina andreko ato ministra. Ary firenena dia mila fampandrina fahalemana aingana koa rariny dia rariny raha isany ianao no voatendry ho ministry ny filaminam-bahoaka indray ka dia mirarosoa anao amin'ny asa sy ny fidy lehibe apetraky ny fitombanako fitondram-panjakana ho anao a avita be ho amin'ity polisy ity ary indrindraindrindra atanteraka ny asa zay apetraka dia matovy fitompirenena. Tonga dia nataontsika androany ny famindram-pahefana satria raha ny vina zato andro raha ray andro fotsiny tara dia efa latsaka ka izay no taona ny asa antsika dia tsy maintsy natao zao ny famindram-pahefana. Ho an'ny ministra vaovao kosa dia mila mandray andraikitra feno ny polisy pirenena rehetra tsy akanavaka anaterahana ny politika kapobeny fanjakana araka ny baiky ny filoham-pirenena dia miandry vokatra ny vahoaka malagasy maika indrindra hoy ny ministra niady amin'ireo mpanao herisetra amin'ny zaza tsy ampitoana niady amin'ny kolikoly fiarovana ny sisitany fametrahana fandriam-pahalemana maharitra ary ny fanjakana tsara tatana. Efa nisy ny paikady napetraky ny polisy pirenena zay fitaom-piasana leo matofoloa nandritry ny dimy taona iny zay a mandritry ty taom-piasana faharoatia isika eto amin'ny polisy pirenena dia namafy sy anatsara an'izay paikady zay fa misy kosa nefany amin'izao fandraisany voalohany ny taom-piasana faharoa zao dia misy laharam-pahamena vitsivitsy a zay ohatratrarotsika hitanefa ministera ny filaminam-bahoaka ohatratrary mato anatin'ny zato andro zay a avaritrytsika programma anazy eto anivo amin'ny polisy pirenena manidan'izay a fempotaon'izay raha tsy hitanisa fa tsy vitsivitsy a dia ireto a misy santionany ao ny fiarovana ny olona marefo amin'ny alalan'ny ady amin'ny herisetra mifototra amin'ny raleta sy mifanararotana aranoko ny zaza tsy ampotoana eo ihany koa ny fanatsarana fikirakirana amin'ny fomba fanomezana amin'ny pasiporo malagasy sy mifametrahana toerana manokana ho an'ny fandoavam-bola amin'ny fahazahoanany zany pasiporo zany ao ny fanafaingarana fikirakirana fanadiadiana ho an'ireo olona hiasany ivelany na reo fikambanana vahiny maniry ny asa sy ampiasa vola eto Madagasikara ho amafisina arak'izany ny fitantanana ifotin'ny filaminam-bahoaka amin'ny famokafana reo fotodrafitrasanovona olona mifanaraka amin'izany ao ihany koa ny fampiarana amin'ny politika anatiny amin'ny ady amin'ny polikolikoly eto anivo polisy pirenena io le antsontsika hoe PILCC na ny politique interne de lutte contre la corruption noho izany manainga amin'ny polisy rehetra tsy akanavaka amin'ny tena fisikomponitra sy ezaka amin'ny asa maro ny andraikitranaky ny fanjakana sy mivoaka malagasy amintsika polisy pirenena ary mbola betsaka koa ireo tetikasa efa natompoka zay araka min'ny voalaza teo mba entina natsarana ny polisy pirenena ka ilaintsika ny manoy zay ezak'izay ny polisy matanjaka no hahafahana mitaratra ety ivelany fa mandroso ny firenena iray koa miantso antsika polisy rehetrarehetra tsy akanavaka ny tenako hiaraka ifanometanana isikomponitra ahatratrarantsika n'izay tanjona tiatsika atimavana izay. Nandritra ity lanonana famindram-pitantanana ity no nomen'ny ministra vaovao sy ny fianakavimben'ny polisy fahatsiarovana ny ministra Renarson fanomezatsoa Rodilis no ny asa vitany. Tontosa io maraina io dia tsy hanosy ny famindram-pitantanana teo amin'ny andriamatoa fanomezatsoa Rodilis Renarson ministry ny filaminam-bahoaka teo aloha sy andriamatoa Herilala Rakotoarimanana ministry ny filaminam-bahoaka vaovao fanadihadiana Norbert Rakotomalala.
Ny vao ministera ny filoalindany ministera ny fiarovam-pirenena teo aloha ka fomba fiasa vaovao ihany koa no apetraka dia ny fiaramietana sy ny fampifindroana kely eo anivon'ny filoalindahy izay ahitana ny tafika sy ny zandarimarim-pirenena araka nambarany ministry ny filoalindahy ny jeneraly Siasaivelo amin'ny monja Delfa. Ministry ny filoalindahy amin'ny filoalindahy izay izay no anarana dia fametrahana lanja misimisy kokoa ny fiaramietana amin'ny sehatra etsika anankiray sy ny fampifindronana ny hery a eto anivony a filoalindahy dia eo moa nisy ny hery maromaro a zay a afaka mivondrona manateraka an'izany etsika izany zay fanomezana lanja misimisy kokoa an'izay etsika izay a amin'ny teny frantsay moa zay opérationnalisation sy modernisation inter opérationnalisation sy inter armisation zany hoe fiarahana zandarimaria sy ny tafika ny tafika anabakabaka ny tafika andranomasina sy ny tafika an-tanety a manatanteraka ny etsika anankiray hoe inona no anton'izany ny anton'izany dia mba fahana mikatsaka ny paika manakaiky ny vahoaka ary ahitana vaingana avy atrany amin'ny etsika zay atao rehetra amin'ny fampandriana fahalemana zay a mampikaikaika ny vahoaka amin'izao fotoana izao. Fampidrona kery ny resahana eto a dia amin'ny etsika etsika zay atao a amin'ny fampandriana fahalemana dia azo entina koa zay amin'ny sehatra politika hoe mitafika ny filoalindahy dia iray natao a hiaro a ny anom-panjakana mijoro naneo fahavononana hanatanteraka asa mipaka amin'ny vahoakany ministry ny filoalindahy i jeneraly Siasaivelo Monja Delfa. Ilay andro telo politika fampandrosoana nataony filoha andro rajoelina zay a mifantoka tatefatra tanteraka amin'ny maolona sy ny sosialim-bahoaka ny fanomezana asany sy famoronana asany malagasy ary ny fanjakana tsara tantana lavitry ny kolikoly dia manana ny araka izany dia manana ny andraikitra sy ny paikadiny ministeran'ny filoalindahy manoloana amin'izay dia ny fametrahana ny paikadiny fitsinjovana mba ahafahana mijery sy mametraka fa ny filoalindahy dia avy amin'ny vahoaka ary miasa ho an'ny vahoaka. Ny faharoa dia ny fametrahana ny paikadiny fandriam-pahalemana manakaiky ny vahoaka mba ahafahana manana ny filaminam-piarahamonina mirindry ary a ny paikady fametrahana ny paikady ny fanjakana tsara tantana lavitry ny kolikoly zany hoe miasa zay ho atao sy ny andraikitra ho atao eto anivon'ny filoalindahy dia ao anatin'ny mangarahara tanteraka. Voamafisina ny fanaramaso ny mpiantsehatra amin'ny fanarana ny baiko sy ny lalàna atafika moderna manana ny maizy azy reharehan'ny vahoaka ny afaka miaro azy amin'ny ambana samihafa no fanampy hoy ny ministry ny filoalindahy jeneraly Siasaivelo Monja Delfa. Totosa tao anatin'ny firalahiana tanteraka moa ny famindrapahefana teo amin'ny ministry ny filoalindahy jeneraly Siasaivelo Monja Delfa sy ny ministra teo alohany jeneraly Rakotoarjona Josoa. Manana ny ambarany ireo olontsotra manoloana ny fanendrena mpikambana ao anatin'ny governemanta nilaza izy ireo fa hamany olana ara-tsosialy misy toy ny fiakaran'ny vidim-piainana ny tsy fandriam-pahalemana no andrasana amin'ny governemanta vaovao. Volaravavy sy Tsiry Rakotoarjona.
Miana zavatsarotra ny isa tokantrano amin'izao fotoana izao ary ny fanatsarana ny faripiainana no andrasan'ireo olom-pirenena ny hevitra efatra amby roapolo ora ataoriany ny fanendrenam-pikambana ao anatin'ny governemanta voalohany sy ao anatin'ny fepto-piasana faharoa ny filoham-pirenena. Terena ina ny andrasany eo, ny eo ihany ny eo. Tsy hitako zio anaty anaiky amin'izao. Efa te daholo ngery na hotikodina. Raha mbo hoe olona hafa daholo misy de problemy. Ianao hoe maka sebe firan'ny fitokosy firinjato ilay sebe ty ao de mba mahaina raha tena olom-baovao daholo mihitsy zany mba hampilaka tamzay mba mitantesasa zany ampro de zay tsy hitako zaty anao mbidikaina e raha mahita ny embotriage ny sécurité tsy hitako ny sosialy rehetrarehetra anareo ve hoe tena ao anaty fasairana ny olona mila miasa mafy la zay zao zay manao taxi efa potona avao koa ty azy ty sy ato 84 anomboka nyo taxi a atramin'izao nafa zao ny fiainana taiza mbola misy taxi bisikleta en plein ville zay nge mandopatanty mandopo ary to zay mnahy maka ny olona santsery tonga zay de mandeha raha direct ny olona santsery de aiza zany taxi bisikleta taxi moto. Nu ne va apera, va-ți complina partea, nu ne va nuda la mânzine la asta. Ne va lul la ut de taxia, la asta m-am dus, stai pe mura, pe sita si muto. Te zin la asta, ne va uite, o, le va te analerta, le va te repro. Ia mă cum de taxi. Ce-a cum am dus? Ne va să le am de li, tu, va, tu, fiena la mesapta, la la sama, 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 fiena la mesapta, tu, de bar, mea, ca tra, le va, tu, da, tu, nu, tu, le fiena, ne. Tu, ne va, ba, mea, mea, ba, ba, fana zany zay amin'ny mandavaovao reto manahoana any amin'ny lafin'ny fampianagnana ny sécurité any amin'nyisanareo milamina fampianarana zao sécurité tena misarotra le tizy lasa matahotra mandeha reto fa misy mangalajaza matahotra ny resaka fandepalemana ny mpangarypaosy mifanendaka rehetrarehetra iny nefa ny tizy mandeha misy ny mody ariva be vo rava misy mody atoandro na atoandro ary de mba misy manendaka mikelikely tsy maintsy alaina fa misy mangalajaza tena efa miratsy e lasako amilazy de karama zay karama zany mba malala mazenitra sy mivaventy vovotao veny tena mijaly ny olona vovotao zao ny amin'ny fitombana tombana fa deveri veny kiloara matontiny asidrasy marina zany a tena ves tokony hijery kokoa ny any amin'ny lafin'ny sosialy sy fanatsarana tena tokony mampiteny arak'izany sy dia miandrandra asa mivaingana mipaika amin'ny fiainana andavanandro ny olom-pirenena. Voafonjana tany mora miisa efatra amin'ny telopolo sy telonjato amin'ireo sivisivinjato nahazo fanalefahana sazy avy amin'ny filoham-pirenena ny faran'ny taona teo no efa nivoaka ny fonja. Ny enany sazyny voafonja 57 sy 500 hafa saingy mbola manefa ny ambisazina izy ireo mialohan'ny amoahana azy araka ny fanazavana. Mampienina hatrany amin'ny 700 ny tahan'ireo mifonja ao an-tany mora ny fanalefahan-tsazy nomen'ny filoham-pirenena farany teo. Raha toka 500 sy 700 amin'izao fotoana izao ireo gadra ao an-toerana raha manerana ny nosy indray dia miisa 750 sy 700 sy 700 ireo voafonja nahazo fanalefahan-tsazy ka ny 650 sy 700 sy 200 amin'ireo no nivoaka ny fonja avy hatrany. Ireo vaovao tapatapany rongonto mahery ny 550 sy 100 kilao no dolana tany Morondava. Jiolahy mpanao sakan-dalana telo indray no tratra ny alin'ny 20 janoary 2020 sy 2000 atao toliara raha saika anao ny asa ratsiny. Tovolahy iray 60 taona no maty voahosiny fiaran-dalamby ka nizara roa ny vatany omaly tany amin'ny lalamby FCE PK115 miala amin'ny sahasinaka raha ho an'ny Fianarantsoa tsy nisy nahafantatra ny zava-nitranga ny olona rehetra indrindra ireo tao anaty lamasinina fa ireo olona mpandalo no nahitany razany. Voalaza ny tompony andraikitra ao amin'ny FCE fa tsy mpandeha tao amin'izy ireo ity tovolahy ity ary heverina ho nijapy io fiaran-dalamby io teny ampandehanana izy. Rongony mahery ny 550 sy 200 kilao no dolana tany Morondava. Nampidirina mponja vonjimaika kosa ny rota amin'ireo telolahy voasambotra noho ny raharatra trafikana rongony tany Morondava izay tratra ny zandary ny 28 desambra 2020.
Jiolampanao sakandalana telo indray no tratra ny alin'ny 20 janoary 2024 tao Toliara raha saika hanao ny asa ratsiny. Loza ho azy ireo anefa fazandaro lahy ilay nosakana an'izy ireo ka avy hatrany dia noraisim-potsiny. Mitohy hatrany moa ny asa fandravana ireo tambanjotra mpanakandalana ao amin'ny tanànan'i Toliara. Olona iray no maty ary miisa folo no naratra vokatry ny lozam-pifamoivozana teny Mandalay RN7. Sprinter iray avy any Ambositra no tapaka frein na tonga ny loza araka ny fitantaran'ireo ny arambony. Efa nalefeny amin'ny CHU Tambohibe ireo maratra. No totosaina omaly tetsy Analakely tao amin'ny FGKM katedraly ny fitokanana ireo mpandray ny fanasan'ny tompo andian'ny Agabe miisa 780 izy ireo no noraisina rehefa navita fiofanana nandritra ny erintaona. Arao avy hatrany ny Tady Baovao eo amin'ny sarin'ny Mamy Rasamoely. Hipoka olona tetsy amin'ny FGKM katedraly Analakely omaly nandritra ny fanokanana katekomena andian'ny Agabe izay nahitana mpiray latabatra amin'ny tompo vaovao miisa 780. Nahazo tso-drano manokana ireo vao nraisina ho mpandray toy ny lanonana fitokanana toy izao. Ni faliana no fotoana raha tsy tantara sy ny fisaorana ny ireo mpandray ny fanasan'ny tompo vaovao. Ny fitantanan'Andriamanitra dia tompo soamantsara ity fotoana izay nanokananay katekomena andian'ny Agabe ho an'ny isan'ny trailatabatra amin'ny tompo. Misaotra azy tanteraka fa vita soamantsara ihany koa ny fianarana herintaona. Nataon'izy ireo tamin'ny kiran'ny redina ihany koa izany. Anisany nanome aina ny fotoana ihany koa omaly ireo mpitsoka mozika. Nivoaka sepotra avokoa ireo ekipa voasokajy ho favori nandritra ny andro voalohany sy faharoa amin'ny fifanitsanana kanina 2020 izay tanterahana ny Côte d'Ivoire. Entina aminao anatin'ity fanadihadiana ity ny famitinana ny lalao nandritra ny roa andro voalohany. Ny lefantan'ny Côte d'Ivoire izay mampitrany ny kanina ihany no nivoaka mpandresy nandritra ny andro voalohany sy faharoa amin'ny fanitsanana isambondrona eo amin'ny kanina 2020 izay hitaterahana any Côte d'Ivoire amin'izao fotoana izao. Resin'ny elefanta tamin'isa roa noatra Guinée-Bissau teo amin'ny lalao voalohany baolina tafiditry fofana teo amin'ny isa fahaefatra sy Jean-Philippe Crasso minitra fa 8:50.
Nivoka sepotra kosa sary samtsy nahita fandresena ireo ekipa voasokajo favorita amin'ny tikanina ity isan'izany Nigeria izay voatana ny Guinée Equatorial tamin'ny isa ray noray. Guinée Equatorial no nampiditra ny baolina voalohany baolina maty ny Iban'ny Salvador teo amin'ny trafa 16:30. Roa minitra monjy taorianan'io dia voasala ny Nigeria tamin'ny alalan'ny Victor Osimhen. Sahirana ihany koa ny faraonan'ny Egypta nanoloanan'ny Mozambika izay nisaraka atsahala roanoroa. Ny faraona no nampiditra ny baolina vao roa minitra monja ny lalaovana amin'ny baolina matin'ny Mustafa Mohamed. Tany amin'ny minitra fahadimy amby dimampolo sy fahavalo amby dimampolo no nampiditra baolina roa azy ny Mozambikana tamin'ny alalan'ny Witi Siklesio. Tany amin'ny fotoana fanampony no voasahala ny Egypta ny isa teny amin'ny solaitra be tamin'ny alalan'ny penalty ny dakan'ny Mohamed Salah. Tsy afaka ihany koa ny Black Star ny Ghana izay resin'ny Cap Vert tamin'ny isa roa noray. Nitarika ray noatra Cap Vert teo amin'ny fizaram-potoana voalohany baolina tafiditry Jamiro Montero minitra fa 17. Tany amin'ny fidirana faharoa no natafiditra baolina nanasahalany isan'ny Ghanian minitra fa 15 tamin'ny alalan'ny Alexander Jidan minitra fa 15. Tany amin'ny fotoana fanampony no nampitolefika ny Black Star baolina tafiditry Gary Rodrigue ka nivoahany Cap Vert mpandresy tao anatin'ity lalao ity. Dia iny vaovao ara-panatanjahantena iny ihany koa no mamarana ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao. Ankasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny varany. Veloma tompoko. Inona nataonao ramose? Tsy amin'ity fa mileo baby. Hope baby nanolotra anao teo ny vaovao.